ahoana marina varomora sy menaka mora ny tantara tsy fanadino hoy isika ary izany tantara izany de mamaritra ny fiainam-pirenena sy ny hoavin'ny firenena anisan'ny programa sosialy na afantarana sy nyrehariany ny fitondran'ny filoha amperinasa amin'izao fotoana ny vary mora izay nivadika ho tsena mora tsy vaovao ireny satria dia tetika efa tamin'ny taona 2024 raha toka nampandrimandry ireo olona izay nanaraka azy ka nahatonga ny fanonganam-panjakana tamin'izany nambara mantsy tamin'izany fotoana izany teny amin'ny kianjany 17 Mey fa lafo ny vidin'ny menaka sy ny vary ka rehefa azo ny fanjakana de ampidinina ny vidin'ireo sakafo izay ilain'ny malagasy isan'andro ireo arak'izao fampatsahivana izao tamin'izany moa zany de fantatsika fa promesy teny amin'ny 13 Mey no hoe ivarotra vary 500 ariary ndraiky lao ary ivarotra menaka 520 ariary ny litatra mazava tsara izany fa 500 ariary ny kilao ny vary nampanantenaina ny vahoaka roboka tokoa ny olona nanaraka izany fampanantenana pokaty izany nisy moa ny etsika fandorana sy fandrobana ireo orinasa tamin'ny alatsinainy fa 24 ny volana janoary 2024 na ny lendinoara araka ny fahafantarany be sy ny maro azy ireny rehetra ireny de ny afara tamin'ny fanonganam-panjakana sy ny fanaovana soni ilay tondrozotra na ny feuille de route efa nambara teto fa mbola andrasana hatramin'izao ny fanatanterahana any tondrozotra ny voana tamin'ny krizy ny taona 2024 io indrindra ny fanonerana ireo orinasa rehetra izay nompitehina sy norobaina ary ireo olona rehetra victime tamin'ireny krizy politika ireny ny orinasa tiko tamin'izany andro izany de nanana tahirim-bary menaka ary lafarinina tany amin'ny serana tsambo ny Tomasina ilay fampanantenana vary mora sy menaka mora ny tarihana olona teny amin'ny 13 Mey moa de tsy tahotra tsy enatra fa no tanterahina tamin'ny fandrobana ny entany orinasa tiko tsy mbola ampy ny fandorana sy ny fandrobana ny 24 ny volana janoary 2024 fa de norobaina indray ireo vary menaka ary lafarinina tany amin'ny porony Tomasina arak'izao fanazavana nataon'ny vavolombelona izany tantara izany mipetraka volana marsa le fanjakana tetezamita ny tarehana de Matoandro Rajoelina nisy gouvernemanta tsosikodidrana tsangana aloha teo teny amin'ny 13 Mey rehefa vita zay a de nataony sarisary araky ny lalàna namoaka didiny tao amin'ny fitsarana aby malampandrena nametrahana hoe filohan'ny tetezamita de Matoandro Rajoelina amin'ny alalan'le taratasy amin'ny alalan'le taratasy zay nisy an'le teny amin'ny episcopas sy sisa fatatsika ny tantara dia nitoy teny amin'ny kapisate a de rehefa aveo a tany fitsarana aby malampandrena de hoe filohan'ny tetezamita de Matoandro Rajoelina premier ministre lehibe ny gouvernemanta Monjarondefo rehefa nisy zany zay de misy le rafitra mitantana eo zany rehefa tonga le rafitra mitantana dia teo no natsangana lay hoe cellule opérationnelle io zany le fandrobana faharoa zay tsy nisy etsy bahoaka tsony teo amin'ny fotoana io a fefa lay tondra tao anatin'ny tetezamita mihitsy no manao an'ilay fandrobana zany hoe nandefa olona hiandraikitra ny fakana n'ireo entanareo zay natao tao anatin'io cellule opérationnelle tsara ny tao anatin'io a mitarika an'io fa ny fomba fakanan'io entan'io za zao vavolombelona tamin'izany de hoe mahazo taratasy fotsiny na antso atarby de nisy tompona ndraiky tao amin'ny faritra eto Tomasina io tao amin'ny région tao amin'ny Brao an'io faritany taloha tao ny Brao a ary Andriamatoa Edgar Zavatra tamin'izany fotoana zany no nanana olona napetraka tao de hoe ameo an'izao ihany antso atarby io a
na hoe misy iza manao an'izay le tsara zany io tamin'izany fotoana zany le hoe lehibe le mahazo baika avy any Antananarivo izy zany na avy any Antananarivo na amin'ny négocier atao Tamatavy ianao de mahazo an'le izy satria reo tompona ndraikitra atao anaty fa misy tompona ndraikitra anankiray zany tena mpanao an'le manome an'le baiko hoe makany am-poro am'izay a mamoaka an'le entana de ny olona nahazo an'ireo entan'ireo zany misy karazany le izy misy nahazo vary misy nahazo menaka misy nahazo lafarinina mazava ny voalaza teo fa fandrobana no nisy tam'izany fotoana zany ary fandrobana nahazo ny fankatoavana avy amin'ny mpitondra ny tetezamita izay notariany filoam-perinasa ankehitriny fanjakana malagasy sahala amin'ny ahoana no manao fandrobana ny entany orinasa malagasy no resen-dahatra moa ny olona tamin'izany lazaina fa volam-panjakana no nividianana ireo vary ireo am'izao fotoana izao de mivoaka ny marina momba ny volana ampiasaina nividianana ireo entana ireo eto zany de tena afaka miteny tena netiko misy karaha misy dossier reto netina tato afahana miteny zany hoe any volany tiko sy ny partenaireny ny zavatra natao tamin'ireny fotoana reny mazava tsara ny fanazavana fa ny orinasa tiko dia nanana partenaire niara-niasa taminy izay nahafahana nividy ireny vary sy menaky ireny fa de ny fanapotena ny orinasa moa no tanjo ny mpanonga-panjakana ka azony natao tsara ny namorona firazana tsy marina nisy izany ny fandrobana ka iza daholo ireo nanome alalana nanao izany toy izao ny fanazavana le fomba fakahana azy sy le fandoavana an'le vola eo zany tena hoe tsisy zavatra nazava mihitsy io zany satria ianao zao mety hoe mpandrara orinasa mitady an'le izy de mahazo an'le taratasy avy amin'ny cellule opérationnel de mahazo angenao 30 tonnes ny kely indrindra ary mandeha hatrany 1000 tonnes io anatin'ny ray andro a mahavoaka 1000 tonnes mahery fa zao magaga ao anatin'le izy de ity andao ataontsika hoe rafim-panjakana mbola azo marinina zany misy zao ao anatin'io a hoe présidence de la république zay no aty amin'ny désignation aty hoe izy ny maka an'le vary a présidence de la république de jerenao le izy a présidence de la république présidence ny AST zay ny tena izy présidence ny AST de jerenao le izy a présidence ny AST a même jour maka aloha izy 230 tonnes volana jona io 7 sy 4 arivo iny le promesse teny amin'ny ka na promesse inona tsy promesse e raha someko foana le zavatra tiako tenenina hoe inona le tsy mety eo anatin'le izy zobenle zato avy eo a io présidence ny AST io ihany maka vary amin'io andro ihany volana jona ihany io 7 sy 4 arivo 30 tonnes fa nga moa zany tsy azo alefa hoe androany a mila 250 tonnes le présidence ny tetezamita tamin'izany fotoana zany de maka le vary fa ity ny tena zavatra anankiray tena mahagagana volana mai 27 mai azo marinina ny daty tamin'izany fotoana zany efa tetezamita mipetraka eo vice présidence ny AST ianao ve na eno an'izany 450 tonnes ny vary io a na eno an'izany ve anao hoe nisy zany vice présidence ny AST zany teto amin'ny rafitra tetezamita za tao anatin'le nametraka an'le rafitra tetezamita mivoy an'le vaovao mikasika ny rafitra tetezamita fa mbola tsy nisy hoe ianona no filoha lefitry ny tetezamita fa ny fantatro de le nyteneniko teo hoe napetraka tao anatin'ny taratasy navoaka ny fitsarana avy malampandrenana filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina prime ministre lehibe ny gouvernemanta Njonjarondefo de misy mpikambana amin'ny gouvernemanta de misy mpikambana amin'le AST fa tsy misy hoe vice président raha tsy vita ny akorny Maputo zay ny elana ilany io tompoko tadidiko tsara mihitsy ny tongavana andre matofetosona avy any an-dafy io no co-président tamin'izany fotoana zany a efa marikivy za hita ty amin'ny nanao ny etsika tamin'ny 7 sy 4 arivo vao naheno an'le hoe co-présidence tamin'izany fotoana zany fa tsy mbola naheno hoe iza ny vice président de maninona ary misy olona manao décharge amin'ny anarany atao hoe vice présidence ny AST faux zany usage de faux zany usurpation na titre zany fa tsy nisy zany ahoana no mahazo mamoaka 450 tonnes amin'le vary ary izy ataoko hoe ho an'le vahoaka le namoahana azy fa volam-panjakana zany de maninona ary ny rafitra bidon mahazo an'le izy izany hoe
atramin'ny olona mpiara-miasa akaiky amin'ny filohan'ny ACT tamin'izany fotoana zany de namoaka vary tao ary ihany koa ireo rafitra sandoka isan-karazany. Izany hoe alatra bevava no nahazo fankatoava ny mpitondra tamin'izany no nisy tamin'ny andro ny tetezamita. Ka avy azary zany ilay varomora nampanantenana ny vahoaka tamin'izany. Nanafatra vary ve ny fitondrana tetezamita? Le resaka vary afarana resaky ny teny Kianja. Fampanantenana teny Kianja. Hoe ho ampidinitsika mividy vary. Azadinona fa ao anatina vanim-potoana kristsika dia manjavona ny entana. De misy spéculation io zany. Vidin'ny menaka 1 litre tamin'izany fotoana zany 25 000 francs. Zay mihitsy. De zay no nahatonga an'le hoe ho ampidinitsika mividin'ny menaka. Hivaritsika menaka mora. Fa io menaka tsisy masoka reny io tompo. Zay mbola napiko an'le zavatra nyteneny ny maître Yantra teo hoe lay vidin'io vary io ange akanao azy tao amin'le cellule opérationnelle ka latsaky le 500 hivarotana anazy mba ahafahanao mivarotra an'le izy 500 zany de mandoa vidiny ao amin'le cellule opérationnelle ianao latsaky ny 500 vary tsy misy masoka rena tsy ianao nanafatra anazy tsisy freny tanterana anazy avy any tsy nanao famoahana tao amin'ny tsisy dédouanement nge vary io Zokbendrajaty. Fa tonga de tonga ianao de rehefa mahazo le taratasy de ataonao ny formalité rehetra de makany am-port anao de mivoaka io vary fa tsy raha olona manafatra entana ianao mbola misy pitsopitso mibedabe ataonao any amin'ny faditseranana mbola misy sara ny itondrana ny entana sisisa tsy ho lafinao 500 mihitsy io vary io raha nikaly tao an'le vary zany tamin'izay fotoana zay fa io de vidina latsaky ny 500 amin'le cellule opérationnelle de mahazo ianao. Mazava be amin'izay fa vary sy menaka alatra no namidy tamin'ny vahoaka. Lazaina fa vary mora sy menaka mora io. Izany hoe ny tantaran'ny tsena mora izay mbola ireharehan'ny ny mpitondra amin'izao fotoana zao dia teraka tamin'ny alalan'ny fandrobana ny entan'ny orinasa malagasy. Izany hoe tsy tantara tsara fa feno famitahana vahoaka izay nasaina ny vidy vary sy menaka alatra. Ny vola azo tamin'ireny fivarotana ny fanana ny malagasy ireny moa de tsy fantatra izay nalehany. Izary no tompon'andraikitra voalohany tamin'izany fandrobana ny entan'ny orinasa malagasy tamin'izany. Ao anatin'ny zavatra zay resahantsika zao de misy tompon'andraikitra nitarika an'ilay izy. Raha tsy niteo zany le tompon'andraikitra nanome fahafahana anao an'izay tsy nirotsaka tao reo olona reo. Zay azadinoana. Misy foana zany ny olona manome an'le baiko de misy manatanteraka rehefa avy eo. Tsika anaty crise. Ny mpitarika tamin'izany fotoana zany de nisy filohan'ny tetezamita, nisy prime ministre lehibe ny gouvernement. Fa raha niteny filohan'ny tetezamita tamin'izany fotoana zany tsisy mahazo maka vary any amin'ny port. Na vetimbary anankiray ary tsy mivoaka tao. Mazava izany ny tompon'andraikitra voalohany tamin'io fandrobana io. Koa mipetraka ny fanontaniana hoe olona toy izany ve mbola azo itokisana ka afaka hitondra ny firenena any amin'ny fampandrosoana marina? Ny tiana olazaina de izao. Sarotra ny atoko ny mpitondra amin'izao fotoana izao eo amin'ny fitantanana ny firenena. Hitantsika ny tsy fisin'ny mangarahara teo amin'ny fitantanana rehefa matsimbola. Azo avy amin'ny mpamatsy vola nandritra ity famehana ara-pahasalamana ity. Na de teo aza ny antsoavy nataon'ny mpanohitra sy ireo mpiandraikitra ny société civile na ny firaisamoa ny pirenena. Nisy ny tsena mora fa de ireny arana hita ireny fa tsy fantatra marina ny fomba fitantanana azy. Raha toka teraka tao anatin'ny fandrobana vary sy menaka izay tsy nosasaran'ny mpitondra ny tetezamita tamin'izany ireny tsena mora ireny de ho gaga ve isika raha toka tsy misy ny mangarara toy ireny hitantsika tamin'ireny fitantanana tamin'ny fotoanan'ny fihiboana ireny. Misy fomba fitenitsika malagasy izay hoe tsy fanao ny mihinan-kena tsy fantatra anarana ary ny vorondolo tsy hitera boromanga ary ny voromanga tsy mitera borondolo. Raika amby folo taona aty aorina aiza izao ilay vary 500 ariary ny kilao
ohatrinny izao ny vidiny vary iraikilao aiza ihany ko ilay menaka 540 ny litatra izany no tantara ary ny fampanantenana pokaty de mbola mitoy ihany hatramin'izao ny anjaranay de milazany marina ary ny vavolombelony tantara mihitsy no efa nanambara izany mbola eken'ny vahoaka malagasy ihany ve izao fomba fitantanana ny firenena izao araky ny fantaniana efa napetrakay matetika teto hoe entina makaiza mariny ity firenena ity fa ahoana mariny ahoana mariny